sosialim-ponina kosa ny dina hifotany teny amin'ireo toeram-pivarotana hani-masaka eny amin'ny tsenan'ny Mahamasina androany ny ekipan'ny BMH tao anatin'izany moa no nahafantarana ary nahitana fa hajo vitsy amin'ireo toeram-pivarotana no tsy manaja ny fenitry ny fahasalamana tsy manaja ihany koa ny toeram-pivarotana izay hani-masaka izay araka izao tatitra hoentin-dravaka an'Andriamanala sy Stefana Razafy mandemby izao tsy voaja ny fitandronana fahadiovan'ny toeram-pisakafoanana sy ny sakafo tamin'ireo toeram-pivarotana hani-masaka madinika no tsidihan'ny ekipan'ny BMH sy ny inspecteur d'hygiène androany teto amin'ny tsenan'ny Mahamasina. Antony ity fidinina tampoka teny anivon'ireo toeram-pivarotana hani-masaka ity moa ny fanaraha-maso ny fahadiovan'ny sakafo amidy mba hitandrona ny fahasalamam-bahoaka. Daholo ihany izany ilay zavatra tsikaritra tamin'ireo rehetra izay nataonay fitsiriana. Voalohany indrindra aloha izany eo amin'ny le olona mpivarotra an'ilay sakafo. Olona mpivarotra an'ilay sakafo izany tokony hanana tenue, izany hoe manana tabile, manana carlo, tokony madio, tokony salama. Nojerena daholo hatramin'ny tanana izany dia efa nahazo toromarika any amin'izany izy. Faharoa ny sakafo izay amidiny. Efa nazavaina tamin'ny olona izany hoe tsy afangaro ny sakafo masaka sy ny sakafo manta dia efa nampianarina azy ary efa fantany ny fampiasana ny fanaovana mayonnaise, ny fanaovana ny sakafo ao anatin'ny vitrine sy ny sakafo tokony hoe sakafo madio izany no amena ny mpanjifa mba hialana amin'ny fanampizinana ny sakafo. Fahatelo izany dia nijery koa zahay ny toerana hivarotana. Ao anatin'izany izany jerevanay ny fitoeram-pakon'ilay olona misarona ve madio ve ny toerana hivarotany azy, ny siny be fanangonany rano satria eo amin'ny tsena Mahamasina ny raha lamalala fa tsy misy rano jirama hoe ho an'ny varotra tsirairay. Ireo toeram-pisakafoanana lehibe ihany koa dia nanatanterahana ity fitsidihana tampoka ity. Karaha ho any ity toeram-pisakafoanana iray ity ohatra dia ny ahavon'ny plafond sy ny avitsy ny varavarankely hidiran'ny rivotra no isan'ny fanakianana nentina teto. Ho any ity toeram-pisakafoanana lehibe iray ity indray dia nafeny fenitra amin'ny fivarotana sakafo izy ireo saingy tsy nampiasa sarotanana sy fitaovana hiarovana ny orina ny mpiasa. Nisy moa ny toromarika nomeny ireo mpivarotra ka isan'ny fanaraha-maso ny fanatanterana izay amin'ny herinandro ambony. Itoy amin'ireo toerana maro eto Antananarivo renivohitra moa ity hetsika ity raha ny fanazavana.